Bûche de Noël tonga dia ataony anatin'ilay hoe indray mandrapaka. Hay! Ah! Potika tena ohatran'ny hoe za zao mihinana an'io mety herinandro aho mbola eo ihany tsy. Na izy ity tonga dia tondrahana miaraka amin'ny Nutella ny gaufre be. Bon, ça va quoi, tsy dia maninona ihany. Asiana cornichon kely miaraka aminy. Tsy maninona ihany koa iny fa marikivikivy tsara miaraka amin'ny paoma. Hein? Voatabia hohanina amin'ny manta. Man. Tsy voasana, tonga dia hohanina miaraka amin'ny hodiny be ohatran'io ry kialakely ity. Io anie mba tena le tongolo voasana! Narty miaraka amin'ny salady tonga dia hohaniny mataka. Miaraka amin'ilay chips indray izy amin'izao. Tsy dia manino ihany ilay chips hohanina ohatran'izao. Poara moa izany hohanina amin'ny hodiny, na za koa ary mihinana poara. Hohaniko ambodiny fa ny azy tonga dia indray mandrapaka.